Ho antsika vahoakan'Antananarivo sy ny manodidina, tokantrano mpijaliana sa fahasambarana. Seminera lehibe hivavahana manokana ho an'ireo tokantrano mikorotana, feno ranomaso, fisaraham-panambadiana, Fijaliana amin'ny zanaka, manjaka ny rongony, ny zava-mahadomelina, toaka, ny loka, ny fijangajangana, ny fampirafesana, ny ranomaso ao anatin'ny tokantranonao. Fotoana izao hananganan'Andriamanitra tokantrano feno fifaliana sy fahasambarana ho anao sy ny ankohonanao. Hampianatra anao aho ary hivavaka ho anao sy hitsodrano ary hanao délivrance hampiala an'ireo devoly manakorontana ny tokantranonao. Tadidio ary sabotsy voalohan'ny volana martsa, faha valo, faha 15, faha 22 ary faha 29 ny volana martsa ho avy izao amin'ny valo ora sy sasany maraina manerana ny trano fivavahana Vahao ny Oloko eto Antananarivo. Indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefana Ambohijanahary, Temple de la Foi By Pass eto amin'ilay hoe Arrêt Voasary, aty Jerosalema Ankarobato ambany atsimo commune, aty Ankaditariny Ampitatafika. Faran'ny arian'ny bus J, tsy maintsy mandresy ny fianam-pianakavianao amin'ity volana martsa ity. Hitondra ny fampianarana ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ireo Pasteur ray aman-dreny ara-panahy rehetra ary hanao vavaka sy délivrance ho anao sy ny tokantranonao. Tahin'ny Tompo ianao tompoko. Manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika mianakavy indray amin'ity anio mahafinaritra ity a. Tokantrano fahasambarana sa fijaliana? Tokantrano ranomaso sa mba tokantranom-pifaliana ny tokantranonao? Seminera lehibe izay ho tontosaintsika amin'ny sabotsy, manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao. izay andraisantsika vehivavy, lehilahy fampianarana, ray aman-dreny. Indrindra indrindra antsika ao anatin'ny korotana tokantrano lalina na eo an-dalam-pisarahana izay mbola teneniko hoe mbola misy fanantenana ny tokantranonao, misy fanantenana ny hoavinao. Ary na dia efa vita divorce ary nareo mivady, efa nahita mpivady tahaka izany aho. nisaraka rehefa vita ny divorce fa nifamerina indray taty aoriana. Efa nahita tokantrano tahaka izany aho, efa nanambady le ramatoa, nisaraka tamin'ny vadiny, dia efa nanambady, nanambady sinoa, dia efa nisaraka tamin'ny vadiny, fa nahafinaritra taty aoriana, nisarahany indray le sinoa, dia niverina mivady mariaziny. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra, ny olana rehetra rehetra hain'Andriamanitra vahana. Izay no mahatonga anah hoe raha mbola tianao ny tokantranonao ary raha mbola ao am-ponao ny hiverenan'ny tokantranonareo mivady dia vitan'Andriamanitra ny mamerina izany tokantrano izany amin'ny laoniny. Izay ny anton'ity seminaire ity manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao amin'ny valo sasany maraina. eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko, izay andraisana fampianarana ary indrindra indrindra hivavahantsika ho anao sy ny vadinao ary ny zanakao sy ny ankohonanao. Mba handaminan'Andriamanitra fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ny tokantrano tsy nety nilamina hatramin'izay. Androany aho dia hampianatra anao momba ny atao hoe fifampatokisana. Fifampatokisana. Ao anatin'ny tokantrano dia ilaina ny fifampatokisana. Ato amin'ny ohabolana toko fahefatra. Ohabolana toko fahefatra eo amin'ny andininy fahefatra amby roapolo manao hoe ohabolana toko fahefatra andininy fahefatra amby roapolo manao hoe esory aminao ny vava mandainga Ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Esory aminao ny vava mandainga, ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Aoka ny masonao hijery mahitsy, ary ny hodi-masonao hibanjina eo anoloanao. Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao. dia ho voalamina ny alehanao rehetra. Averiko, ataovy marina ny alehan'ny tongotrao, dia ho voalamina ny alehanao rehetra. Anisan'ny olana anankiray mahatonga ny tokantrano mikorotana dia ny tsy fisian'ny fifampatokisana. Tsy mifampatoky ny mpivady. Tsisy fifampatokisana mpivady. Misy kilaingalainga ny mpivady mandaingalainga. Mandaingalainga. Ary ireny le lainga noheverintsika laingalainga madinidinika na lainga masina na lainga vaventy ireny dia na tianao na tsy tianao na tianao na tsy tianao dia mitondra korotana. Tsy maintsy mitondra korotana, korotana amin'ny tokantrano ireny. Zany ny mahatsara rahalahy sy anabavy, mahatsara ny hoe mivavaka ianao. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra asa any amin'ny bokin'ny Efesiana any manao hoe esory amin'ny vavanareo ny lainga, aza mifandainga ianareo. Esory ny lainga. Tsy amin'ny vadinao ihany, tsy amin'ny vadinao ihany, fa amin'ny olona rehetrarehetra mihitsy dia miezaha milaza ny marina. Averiko, tsy amin'ny vadinao ihany. Indraindray manko a, misy fotoana ianao ohatra hoe mandainga, mandainga eo imason'ny vadinao. Averiko, mandainga eo imason'ny vadinao, na lehilahy ianao na vehivavy a. Resahako amin'ity resaka ity, mandainga amin'ny patron. Aiza ianao zao izy patron de hoy izy ianao hoe aty ambodin'ny sotry aho. Ambodin'ny sotry nefa ianao mety any anatina chambre ary ambany dia, ohatra izany. Eo zao de efa hitarafan'ny vadinao hoe ary ty vadiko ty mpandainga. Mety misy olona miresaka hoe aiza ianao zao de ianao eto an-tanà de ho mason'ny vadinao ianao eto an-tanà fa hozy ianao za tena mbola tia Diego reny resaka ireny zany ohatran'ny hoe resaka kely mifandaingalainga eo imason'ny vadinao Fa ny zavatra tokony takatrao anao ambadiky ny lainga dia izao, afaka fotoana fohy dia tsy ireo olona any ivelany ireo intsony no laingainao, tsy ny patron anao, tsy le mpiara-miasa aminao intsony no laingainao, tsy le olona manana trosa aminao intsony no laingainao, fa io vady andefimandrinao io mihitsy, io akaikinao io mihitsy no lasa ho laingainao io aoriana kely eo, ho laingainao. Ary eo ny ratsy be amin'ilay izy. Satria amin'ny fotoana amin'izay zany ohatra hiantso amin'izay ny vadinao. Aiza ianao zao chérie? Dia hoy izy ianao mbola tratry ny embouteillage aho. Dia na fa eo ara ny vadinao efa tsy hatoky anao intsony. Tsy hatoky anao intsony satria tadidiny daholo ilay laingany tamin'ny patron, ny lainganao nataonao tamin'ny patron anao sy ilay lainga nataonao tamin'ilay mpitaky trosa, lainga nataonao tamin'ilay mpiara-miasa. Dia efa mailo io vadinao io hoe Tsy tsy any anaty embouteillage zany io fa mandainga io fa tahaky nanaovany lainga tatsy sy lainga tatsy a no andainganana ahy koa hitanao zany zavatra grave be ranabavy indrindra indrindra raha vehivavy ny resahako an'ity a aza zatra mandainga eo mason'ny vadinao hoe miresaka amin'ny rahavavinao ianao de miresaka amin'ny ananao ianao de zay resaka ataonao rehetrarehetra de lainga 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 Dia mahatonga ny vadinao mieritreritra ratsy anao io. Hoe indray andro any koa zany a, ity vady malalako eto anilako ity vehivavy ity, mety miaraka amina lehilahy any amina chambre, fa ho laingany koa aho, ho laingany koa aho hoe dada aty Analakely aho miantsena. Nefa ianao ary Andravoahangy ambony any anatina chambre. Dia na ny vadinao ary manomboka tsy hatoky anao. Manomboka tsy hatoky anao. Marina fa mety tamin'olon-kafa ianao no nandainga fa tsy tamin'ny vadinao. Marina fa mety tamin'ny mamanao ianao no nandainga na mety tamina olon-kafa nandainga fa mamorona esprit, mamorona saina any anatin'ny vadinao eritreritra azafady fa tsy esprit, mamorona eritreritra hoe ity vadiko ity koa zany hisy fotoana hanontany azy aho. De ho laingany ohatr'izay koa. Ho laingany ohatr'izay koa. Izany no nahatonga ny Baiboly niteny eto hoe esory aminao ny vava mandainga ary ampalalaviro anao ny molotra mamitaka. Miezaha milaza ny marina foana eo imason'ny vadinao. Na miresaka amina olon-kafa any ambadika any ary ianao zany, miresaka amina olon-kafa any ambadika any. Zay no nahatonga ny Baiboly niteny eo amin'ny andininy fahenina amby 20 eto amin'ity ohabolana 4 26 ity manao hoe, Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao, dia ho voalamina ny alehanao rehetra. Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao. Esory ny vava mandainga. Fa ny lainga rahalahy sy anabavy, anisany manakorotana tokantrano. Anisan'ny manakorotana tokantrano ny lainga. Anisan'ny manakorotana tokantrano ny lainga. Zany no mahatonga ny mpivady sasany rehefa ela ny ela manao ino izy ty appel vidéo. Appel vidéo de aiza ianao zany? Ato an-trano aho, ato an-trano aho. Ndana ara maka kopy haingana. De atao vidéo eo mihitsy zany hoe maka kopy. Kapokapohy ara ny vilany jereko. Ndana ara maka ary. Iza ny eo amin'ny chambre eo satria inona moa no mahatonga an'ireny appel vidéo manao an'ireny? Efa tsy mifampatoky intsony. Tsy mifampatoky intsony hoe aiza na aiza. Aiza ianao zao? Aty ananona de de misy tsy fampatokisana. Zay nahatonga ny Baiboly hoe ataovy marina ny alehan'ny tongotrao de voalamina ny alehanao rehetra. Mianara rehefa miresaka ao an-trano na miresaka amin'ny zanakao na amin'ny vadinao. Eo imason'ny vadinao. dia miezaha milaza marina foana, miresaka fahamarinana foana, miresaka fahamarinana foana. Zay ho an'ny mahatsara an'le hoe ity émission ity an, ity aloha zany aloha dia marihiko fa tena natokana ho an'ny olona mivavaka ary olona tena hoe vonona ny hanompo an'Andriamanitra. Satria raha olona tsy mivavaka ianao tsisy dikany aminao zany zavatra resahako zany. Raha olona tsy mivavaka ianao tsisy dikany aminao zany. Zany ne no mahatonga ny hitanareo amin'ireny lefa le mifampitory amin'izay ohatra mpivady. Rehefa mifampitory amin'izay mpivady na hoe eh, entina eo anivon'ny ray aman-dreny le problème tokantrano na entina etsy na entina aroa dia ny zavatra mitranga amin'izay rehefa mifampa mifampa ino izy ty fampitory dia izao mifampiampanga amin'izay. Dia hozy izy le anankiray lainga an'izany, tsy nanao an'izany akory aho, tsy nisy an'izany fa manendrikendrika fotsiny izy. Dia man- lasa koa le anankiray, ah manao an'izany ianao, ianao ary mandainga velona mihitsy, hitako ianao mandainga. Dia tsisy fifampatokisana intsony. Satria eo imason'ny vadinao ianao no mandainga aman'olona. Dia lasa tsisy fifampatokisana, dia ireny no mahatonga ny fisarahana, korontana, olana, olana. Ity ny torohevitra omeko anao. Miezaha foana milaza ny marina. Na dia haningotra ny ainao aza dia miezaha foana milaza ny marina. Aza zatra manao laingalainga foana, na lainga masina na lainga kely fa miezaha foana milaza ny marina. Faharoa, ny na ny dia alehanao ary ataovy mazava tsara ny programanao. Indrindra indrindra nareo mivady no miresaka. Ohatra hoe manontany anao ny vadinao, taiza daholo ianao androany? Na lehilahy na vehivavy resahako eto. Mba tsy hisian'ny olana. Tsy mampaninona no miteny an'izany e. Tamin'ny valo sasany aho no tonga tao am-piasana. Dia nirahan'ny patron nankany Ambohijatovo. Dia avy eo aho niverina tao am-piasana tamin'ny 12 dia tamin'ny roa aho nisakafo dia nakao an'izao aho dia tamin'ny efatra niala tany dia nisy an'izao. Tsy mampaninona ny milaza zavatra ohatr'izany, hisian'ny filaminana. Hisian'ny filaminana ao an-tokantrano. Tsy mampaninona ny hoe aza miandry antsony ny vadinao ianao rehefa hitanao ny toetrany. Indraindray manko ny vadinao hitanao ny toetrany fa rehefa harivariva ianao mody ao an-trano, taratara dia efa mimonjimonjy izy. Harivariva ianao mody ao an-trano efa mailomailo izy dia efa sarosaro-piaro aminao ka tsy mampaninona mihitsy izy saro-piaro. Ny hasarotam-piaro tsy fahotana. Fa misy ny atao hoe hasarotam-piaro diso toerana. Fa ny hasarotam-piaro tena avy amin'Andriamanitra, tena toetran'Andriamanitra mihitsy ny saro-piaro. Tsy tsy fahotana ny hasarotam-piaro. Ka rehefa hitanao vadinao sarosaro-piaro ananona dia ianao mihitsy no miantso azy. Efa eto ananona akia fa tena ohatran'ny misy accident eto a eto Sorano sanatria. Misy anona dia ohatran'ny misy embouteillage kely hono eo aloha ao. Fa efa eto aho fa ananona dia miantso ohatr'izany. Zay le hoe ataovy marina ny alehan'ny tongotrao dia voalamina ny alehanao rehetra. Azo atao tsara zany, zay mampivady ny mpivady, mifanaja tsara. Tena ny rano nisy iraka tampoka nampanaovin'ny lehibe anah aty nakaty Manjakandriana fa mety tena alindalina kely fa mbola tavela aty Manjakandriana efa amin'ny dimy sasany zao vao mbola tavela aty aho. De milaza ohatr'izany, zay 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 le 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 za fa raha misy fotoana manko raha izy miantso anao, Raha izy no miantso anao dia tena problème. Indrindra indrindra raha vehivavy ianao. Indrindra indrindra raha vehivavy ianao. Ka ny vadinao miantso anao mialoha fa aiza ihany ianao. Dia misy raha donc izay fanontaniana izay. Dia hazavao aminy mialoha. Ny raha ny lehibe nakaty nanao an'ity kely dia an'ity dia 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 ohatrohatr'izany. Ilaina zany, zany ny atao ilain'ny hisian'ny fifampatokisana, hisian'ny fifampatokisana. Resaka fitantanana ara-bola ohatra ao an-tokantrano ka manomboka mi-dépenser vola ma- misimisy ianao, misimisy. Ireo anisan'ny mampiady mivady an. Resaka fifampatokisana amin'ny resaka ara-bola. Mampikorontana tokantrano maro be mihitsy ilay hoe tsy mifampatoky mivady amin'ny resaka resaka ara-bola. Ranabavy azonao atao tsara ny hoe nomen'ny vadinao anao ny karamany. Tsy haiko na trois millions na quatre millions na dix millions na ohatrinona. Asehoy fa vehivavy matoky ianao. Misy fotoana, tsy voatery isan'andro ianao hamoaka hamoaka dossier na isan'andro ianao de hanome compte, tsy voatery. Fa rehefa hitahitanao izy hoe dada, manontanitanina fa aiza ihany ny vola e, natao aiza daholo ny vola, efa lany daholo ve ny vola e, de tsy voatery ianao hifamaly aminy, tsy voatery hifamaly. Fa izy rehefa tonitony tsara iny, tonitony tsara iny ny fony, de avy eny dada e, omeko anao daholo ny dépense antsika ato isan'andro, de alefaso ao ny vidina charbon, ny vidina menaka, de ny total ny zavatra laninareo isan'andro isan'andro, asehoy hoe miafy ianao, asehoy, soraty eo ny frais, ny goûter an'ny zazakely, de omeo azy, de ty ny dépense ny jirama antsika, ty ny hofantrano. Hitanao ireo daholo ny anaovako azy de de ny ambiny a mba mampirimpirina kely a 20 na ohatr'izany isan-kerinandro mba hitsinjovantsika ohatr'izao sy ohatr'izao de io dada ny vola ato de ilaina ny zavatra mazava ohatr'izany, ilaina ny zavatra mazava ohatr'izany. Zany ny atao ila- mahatonga ny fifampatokisana, mahatonga ny mpivady a misimisy fifandraisana kokoa. Mba tsy hatonga ny vadinao mety misy fotoana ange vadinao tsy te hanontany anao ary tsy te hiresaka aminao e. Fa lasa saina izy. Aiza daholo ara ny vola satria izy tsy mahalala ny vidim-bary fa ianao mahalala ny vidim-bary eo ny sonitra andromanalina. Izy tsy mahalala ny vidin-charbon fa ny fiheverany masaka ho azy eo io vary io. Izy tsy mahalala izay goûter an-jazakely, tsy mahalala izay frais fa heveriny fa vitan'ny ditongotra izy io. Dia misy fotoana izy rehefa hitanao somary kizitindidina ka manontanintany anao hoe lany sahady ve ny vola dia dia tsy valy valy boraingina no omenao azy. Fa hisian'ny fifampatokisana dia zao ndana mandray taratasy dia soraty eo daholo reto daholo izy dada, reto daholo no nivoahan'ny volantsika, reto nana dia raha kaotiana io isam-bolana dia izao, raha ny tena marina ary io tsy ampy fa dia tena hoe noho ny fitahian'Andriamanitra dia miezaka tsika miafiafy kely. Zany ilay fitantanana satria anisany mahita tokantrano marobe an, tena mikorotana mihitsy satria io rangahy io manko io lehilahy io misy fotoana mila tamberina andraikitra na tsy haiko izay moa filaza azy hoe tamberina andraikitra mba mijery izy hoe miasa mafy aty ary ny fiheverany tokoa fa miasa mafy izy de ny fiheverany fa mampidi-bola izy de jereny anefa ny ao an-trano tsisy nininona miova ohatran'ny tsy tena afa-po izy de na ianao le mitantana koa ara tsy afa-po zay le atao fifampatokisana ka raha vao hitanao fa mia manque mia tsy ampy le fifampatokisana aminareo mivady de tsy le fifamaliana ny atao tsy le miady ny atao fa fifanazavana fifanazavana miezaha mitady fomba hitondrana fanazavana amin'ny fo tony fa ilaina ao anatin'ny tokantrano raha lasaina bavy ny mpivady mifanazava. Hisian'ny fahamarinana, hisian'ny mangarahara. Izay nahatonga ny Baiboly niteny hoe, Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao, dia voalamina ny alehanao rehetra. Ataovy marina hatramin'ny ariary, hatramin'ny ariary folo, hatramin'ny ariary zato, hatramin'ny cinq mille francs. Dia misy fifampatokisana ao. Fa io no mahatonga an'le hoe hitanareo, hitan'i madama, io no mahatonga an'le hoe ny karama omen'ny ramose anao daholo ny karama fa ny indemnité na ny vola azony isan'andro sy bôjibôjy any afeniny de tsy omeny anao de anaovany la vie any sy anaovany anaovany fiainana any ire anaovany rendrarendra isotroany labiera le le mba azony isan'andro iny de tezitra ianao tezitra ianao aiza ny vola ato ny vola tsy ampy ny laninao amy labiera laninao amy revirevy laninao ny fa izao hitondray taratasy mihitsy izy na tsy mangataka ary Ao anaty fo tony, aza aza zatra an'le le mivazavaza foana isaky miresaka. Fa averinao ohatrina ny vola ato, averinao nga averinao ampy io, nga firy ny zanakao? Tsy voatery izany. Mitondra hozy izy le mpitory tendra zay tsy mitory tsisy porofo. Tsy mitory tsisy porofo. Mitondra porofo. Ty dada ny taratasy, ty ny zavatra lanintsika, azavaiko tsara an'i dada ohatr'izao ny lany. De ho hitanao, ho hitanao. Fa io le tambin-karama na le vola azony isan'andro isan'andro le mba bôjibôjy azony io, omeny anao io, omeny anao io. Satria hitany enao vehivavy matoky, vehivavy marina amin'ny fitantanana. Asehoy azy hatramin'le radio kely novidianao na ny puce na ny retraretra, alefaso daholo reny fa tsy maninona e! Fa anisan'ny indraindray manko a zay zay le izy e, io zany miainga amina zavatra kely ikorontana tokantrano io, zay io zany vao tonga any amina fampirafesana, zay io vao tonga any amina fijangajangana, zay io vao tonga any am'le hoe naka vadin'olona, de miainga amina zavatra madinidinika io korontana tokantrano io, ary anisany anisany Mahatonga an'izay fampirafesana sy fakam-badin'olona sy fijangajangana sy izay any ambadimbadika manao fiainana any, tsy ny tarehinao ratsy ranabavy, tsy voatery hoe ratsy tarehy ianao, tsy voatery hoe mantamohaka lava ny vary, tsy voatery hoe ny akanjonao tsy miova araka ny resako teto omaly hoe ovaovay ny akanjo. Fa misy tsy fifampatokisana hitany aminao ao. Lasa tsy matoky anao izy satria hitany hoe mandaingalainga kely ianao, mananonanona kely ianao, tiatia kely ianao, tsy mazavazava. Tsy mampaninona ange ny hoe zay mampivady mpivady. Mba tonga tao ny mamanao. Tonga tao ny mamanao, tonga tao ny anadahinao mba naka vola kely taminareo fa nila vonjy. Ankoatra an'le mba tahiry kely nampindr- nampiriminao le mbo secret kelinao, iny indray mba anao kosa aloha mba misy secret kely iny, mba misy tahiry mitokana kely. De afaka miteny ny vadinao ianao hoe tonga teo mama de sahirana hono izy de mba nakako nampiako kely iray alina kely, nampiako kely roa alina kely izy fa misy olana ohatr'izao de mba nampiako kely roa alina. de mba nampianao kely koa tamin'le tahiry kely. Fa ny raharaha be nge indraindray de zao e, misy mahita ry mamanareo isan'andro tonga ao an-trano, ny rahavavinao, ny anadahinao tonga ao an-trano de reny hitan'ny olona any ambadimbadika any mety hitan'ny hitan'ny zobavinao de ary ny le zodahinareo iny tonga ao an-trano foana, ny rafozanao ohatran'ny de le le fianakaviam-badinao indray. Averiko, le fianakaviam-badinao no mitantara ny vadinao fa tonga ao foana ny fianakavianao. De manomboka mihena le fifampatokisana. Hoe omeny omeny ra mamany sy ny dadany sy ny anadahany daholo zany ny vola retraretra ato. Fa misy fotoana ianao mitsotra. Mba nanome iray alina kely azy aho nanampiana ny écolage-ny. De mba hitany hoe Satria matoa tonga ao foana tokoa ny anadahinao, matoa tonga ao foana ny mamanao, dia tsy hoe tongatonga mitsiditsidika fa fantatry ny vadinao izy mety sahirana, fantatry ny vadinao fa mahantra ry zareo, tsy manan-kohanina. Dia mba ianao no miteny azy, miteny ny vadinao hoe tonga teo i tonton Mily. Mba tsisy sakafo hono izy de mba nomeko kely vary roa kapoaka tato, tonga tao mama fa manana olana hono fa misy vahiny izy de tsisy vola mihitsy de nomeko kely iray alina. Au lieu de le olona any ivelany no hitantara azy, misy mpanofa trano miaraka aminareo ao, misy mpanofa trano de reo mpanofa trano reo no miteny ny vadinao, ianao mandeha miasa io anie ka misy vahiny tonga foana ao aminareo isan'andro e. Misy asa anadahy mamana anadahy vadinao angamba izy iny fa de mitovy be aminy mihitsiny de asa izy iny koa maman'ny vadinao angamba izy de rasa reo olona le mpanofa trano ratsy toetra reo toka mpanofa trano be fialonana reo no miteny amin'ny vadinao de lasa mihena le fifampatokisanareo mivady de izy mety tsy miteny anao izy tsy manontany anao mety tsy de be resaka ny vadinao fa any ambadika any am'zay izy manomboka Mitady hevitra dia manomboka mampirafy, mitady fitia aman'olona azy satria manomboka tsy matoky anao intsony izy. Azonao le asa raha azonao reo zany resaka zany de izany no ilana an'ilay hoe fifampatokisam-pivady. Izany no ilana an'ilay fifampatokisana. De afaka miteny ianao raha misy fianakavianao tonga ao. Na nandrimbinana kely de le laoka atao tsy somary tsy ampy kely fa nanalako kely 5000 aloha fa sahirana be hono zareo de atao ahoana moa fa mba nam- de mitsotra de anjarany mbô hitanao ny heviny avy eo hoe tiany ve zay ny fanapahan-kevitra nataonao zay sa tsy tiany, raha mety aminy moa zay de azonao tohizana raha tsy mety aminy mitady hevitra ianao, mitady hevitra ianao inona indray ny hanampiako an'ireto anadahako sy ny mamako reto. Ianao koa moa ve dia ho arianao ve ny fianakavianao raha mahantra? Tsy maintsy manampy azy ianao raha manana fa dia mitady hevitra ianao hoe inona no tokony mba hanampiako azy. Azonao tenenina tsara i i dada ny inona izy ity ny anadahinao sy ny mamanao hoe aza dia maka aty intsony ry mama fa manahirana fa indray mandeha isam-bolana ihany nareo na indroa isam-bolana mba maka aty. Aza maka aty intsony ranadahy fa zao raha misy olana antsoy fotsiny aho. Antsoy fotsiny aloha dia jereko ao raha manana aho dia mbo jereko ny hanampiana anareo e. Dia mba misy fotoana ianao manangonangona kely dia iny ny alefa amin'ny Airtel Money ko. Alefa Airtel Money any aminy na rehefa tsy tian'ny vadinao le le tena hoe manome fianakaviana. Atao ahoana ka io vadinao io. Raha mpino aloha ny vadinao raha tena mivavaka izy tiany izany toetra izany manome fa raha jentilisa izy ka olona tsy mpino indrindra indrindra le tsy tiany ny mamanao sy tsy tiany ny anadahinao a de aleo mitandrina de mitady hevitra ianao a andaminana ny tokantrano de tenenina ny fianakaviana aza de makaty matetika fa antsoy fotsiny fa Indraindray manahirana e! Fa alefako amin'ny Airtel Money raha manana. Zany le fanaovana azy. Omeko anao ny lakile amin'ny sabotsy. Euh, manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao a, mandritry nyity volana ity dia ampianatra hanao an'izay seminera ny seminera ny tokantrano. Sady hivavaka ho anareo ny hanome torohevitra ho anareo le efa tena hoe saraka, saraka nareo mivady. Mbola averiko ihany ity teniko ity. Fa na dia efa vita divorce ary nareo ka mbola tianao ny vadinao dia hain'Andriamanitra satria ao amin'Andriamanitra irery ihany ny maha afaka mamerina, ao amin'Andriamanitra irery ihany ny afaka mandamina ny tsain'olombelona lamina. Mety hozy izy ianao hoe pasitera efa nandamina an'io anie ny fokontany, ny polisy, ny gendarme, ny fitsarana fa tsy nety nilamina e. Ao amin'Andriamanitra irery ihany ny mahay manova ny fon'ny vadinao. Andriamanitra irery ihany no mahay mikasika ny fony hitodihany any aminao ka hahatsiarovany anao. Andriamanitra irery ihany no afaka mandamina ny zavatra tsy hay alamina ka hanome torohevitra, hanome tari-dalana amin'ny sabotsy ho avy izao ity. Eo am-pandaminana ny tokantrano ireo ko tokantrano korotana sy manana ao anatin'ny olana rehetrarehetra eo. Mba hivavaka ho anao aho. Tompo ô, mivavaka ho an'ireto olona ireto aho an. Misy amin'izy ireo tena efa very hevitra ao anaty problema mavesatra. Fa mino aho nefa fa ao ambadik'izao vavaka ataoko izao dia tsy maintsy mivaha ny olana. Rava ny devolin'ny fisaraham-panambadiana, rava ny devolin'ny fijangajangana amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao Tompo ny handamina ny zavatra tsy hay alamina. Ao ambadik'izao vavaka ataoko izao dia haheno vaovao tsara momba an'ireto olona ireto aho. Misaotra Tompo. Amen. Sabotsy premier mars, 8 mars, 15, 22 ary 29 mars. Reo dimy asabotsy reo amin'ny valo sasany maraina. no hanatanterahantsika fotoam-bavaka lehibe hivavahana ho an'ny ankohonana, ho an'ny mpivady, ho an'ny tokantrano, ho an'ny zanaka maditra. Amin'ny valo sasany maraina no manomboka io fotoana io, tsindriako tsara. Afaka tsy tonga ianao raha tsy te ho avy satria mety tsy ho afaka, nefa raha ho avy dia amin'ny valo sasany ny fotoana, tsindriako tsara. Raha ho avy dia tena zava-dehibe ny hahatongavanao mialoha hitady an'Andriamanitra. Manerana ny fiangonana vahao ny oloko eto Antananarivo ny anaovana an'ity fotoana ity, ny trano fivavahana vao ny oloko rehetra, fa indrindra indrindra eto amin'ilay Trois Frères, les Trois Frères Andrefanambojanahary, eto ampitan'ny tobin'ny gendarmerie, eto Andrefanambojanahary eto Anosy, ampitan'ny toby Ratsimandrava. dia misy grande salle anankiefatra eto azonao idirana any amin'ny trano sale ambony rihana ambany rihana ary amin'ny trano vaovao fa toriteny iray ihany eto Jerosalema Ankaraobato ambany atsimon'ny commune Ankaraobato misy an'izay trano fivavahana vaoniloko izay eto Ankaditany eto amin'ilay hoe maison Edico farany ary bus Ankaditany Ampitatafika no misy ny toerana io ary eto amin'ny temple de la foi bypass vahao ny oloko bypass eto amin'le rond point Ambohimanambola eo no misy an'le hoe arrêt voasary arrêt bus voasary de eo no misy ny temple de la foi bypass amin'ireo toerana ireo no anatanterahantsika ity seminera ity izay ampiova ny fiainanao ampiova ny tokantranonao eh, azoko antoka fa Izay zavatra tsy nilamina tao anatin'ny roa taona, telo taona, dimy taona ny fanambadiana dia ho alamin'Andriamanitra satria hianatra toetra vaovao tsika, fisainana vaovao, ny fomba hamahan'Andriamanitra ny tokantranonao, ny fomba fiteny hiatrehanao ny olana. Hangataka herin'Andriamanitra isika mba hahatonga anao hahay handefitra, hahay hiteny mora, handeha amin'ny fahamarinana sy fahazavan-tsaina. Veloma mandra-pihaona, ny tenako Pasteur Tena Randriarimalala no hitondra ny fampianarana amin'ireo fotoana ireo. Veloma tompoko. Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina, tokantrano, pijaliana sa fahasambarana. Seminera lehibe hivavahana manokana ho an'ireo tokantrano mikorotana, feno ranomaso, fisaraham-panambadiana, Fijaliana amin'ny zanaka, manjaka ny rongony, ny zava-mahadomelina, toaka, ny loka, ny fijangajangana, ny fampirafesana, ny ranomaso ao anatin'ny tokantranonao. Fotoana izao hananganan'Andriamanitra tokantrano feno fifaliana sy fahasambarana ho anao sy ny ankohonanao. Hampianatra anao aho ary hivavaka ho anao sy hitsodrano ary hanao délivrance hampiala an'ireo devoly manakorontana ny tokantranonao. Tadidio ary sabotsy voalohan'ny volana martsa, faha valo, faha 15, faha 22 ary faha 29 ny volana martsa ho avy izao amin'ny valo ora sy sasany maraina manerana ny trano fivavahana Vahao ny Oloko eto Antananarivo. Indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary, Temple de la Foi By Pass eto amin'ilay hoe Arrêt Voasary, aty a Jerosalema Ankarobato ambany atsimon'ny commune, aty Ankaditariny Ampitatafika. Faran'ny arian'ny bus J, tsy maintsy mandresy ny fianam-pianakavianao amin'ity volana martsa ity. Hitondra ny fampianarana ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ireo Pasteur ray aman-dreny ara-panahy rehetra ary hanao vavaka sy délivrance ho anao sy ny tokantranonao. Tahin'ny Tompo ianao tompoko.